Ry havana malala, am-pifaliana indray mihaona antsika amin'izao andro faharoa amin'ity taona vaovao 2024 ity. Azontsika mifampahery, mifampizara mofon'aina, azontsika mankalaza an'Andriamanitra. Ho aminareo izay malala an'Andriamanitra, voantso sady masina, ho aminareo mandrakariva ny fahasoavana, fiadanana, famindram-po ary fitarihan'ny Fanahy Masina ao amin'ilay Jesoa Kristy Mpamonjy antsika. Amen. Talata 2 janoary 2024. Imanjinantsika lohahevitra hoe Lehibe ny voninahitr'Andriamanitra. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Haleloia! Miderà an'Andriamanitra eo amin'ny fitoerany masina. Miderà Azy eo amin'ny habakabaky ny heriny. Miderà Azy ny asany lehibe. Miderà Azy araka ny haben'ny voninahiny. Miderà Azy amin'ny fitsofana ny anjomara. Miderà Azy amin'ny valiha sy lokanga. Miderà Azy amin'ny ampongatapaka sy ny dihy. Miderà Azy amin'ny zava-maneno tendrena sy sodina. Miderà Azy amin'ny kipantsona maneno. Miderà Azy amin'ny kipantsona tsara feo. Aoka izay rehetra manam-pofon'aina samy hidera an'i Jehovah. Haleloia. Amen. Hivavaka isika. Ry Tompo Andriamanitray ô, Andriamanitra maneho fahagagana ao amin'ny fiainanay Ianao. Tsy mba mpanavakavaka Ianao fa tia ny olona rehetra ho vonjena manoloana ny voninahitrao. Misaotra Anao izay any amin'ny fandaminanao ny fiainanay. Fa afaka mivelona amin'ny finoana Anao ary afaka mijoro ho vavolombelonao koa. ny amin'izany. Midera, mankalaza, eny mamehy voninahitra ny anaranao masina izahay. Tompo ô, mahatsiaro ny tenanay koa izahay, be fahadisoanay, mifona aminao, mamelà ny helokay mamindrà fo aminay. Fanahy Masina ô, midira ety anatinay raha hihaino sy handray ny hafatra tsara avy amin'ny mofonaina izay. Mitenena Tompo fa vonon-kiainanao izahay. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy ilay Mpamonjy anay no nanaovanay izany vavaka izany. Amen. Ny mofonaina ho antsika amin'ity anio ity ry havana malala dia ho hitanao ao amin'ny bokin'i Ezekiela. Ezekiela toko voalohany, ny andininy faha-26 ka hatramin'ny faha-28, vaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Ary teo ambonin'ny eloelo izay teo ambonin'ny lohany dia nisy endriky ny seza fiandrianana mitovy volo amin'ny vato safira. Ary teo ambonin'ny endriky ny seza fiandrianana dia misy ohatran'ny endrik'olona. Ary nahita toy ny volon'ny metaly mamirapiratra aho, dia ohatran'ny tarehin'ny afo manodidina azy. Ary hatramin'ny valaha no miakatra ka hatramin'ny valaha no midina dia hitako tahaky ny afo. Ka nisy namirapiratra manodidina azy. Toy ny tarehin'avana amin'ny rahona amin'ny andro nisy ranonorana ny tarehiny namirapiratra manodidina. Izany no fijery ny endriky ny voninahitr'i Jehovah. Ary nahita izany aho, dia nikarapoka, nihohoka, ka nandre ny feony anankiray niteny. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao hatrany ny fiadana avy amin'i Jesoa Kristy Mpamonjy antsika. Ny amin'ny fisehoan'izany voninahitr'Andriamanitra izany indray. No fiainana vakiana tamintsika teo ry havana, Ezekiela toko voalohany, andininy 26 ka hatramin'ny 28, dia maneho ny voninahiny tamin'i Ezekiela mpaminany Andriamanitra. Ary avy amin'izany no atakarantsika fa ny fisehoan'ny voninahitr'Andriamanitra dia izao, manambara ny fanatrehany. Manambara ny fanatrehany. Asehon'Andriamanitra amin'ny endrika sy ny toetra ary ny fomban'olombelona ny fahalehibeazany. Manamafy izany ny fahitan'i Ezekiela ny seza fiandrianana, fisian'ny endrik'olombelona mipetraka eo amboniny, ary fandrenesana feo. Izany fahitana izany dia mampitodika antsika amin'i Jesoa Kristy, ilay Andriamanitra nifidy haneho ny tenany amin'ny endrik'olombelona. Na izany aza, miavaka ny fisehoan'ny seza fiandrianana mitovy volo amin'ny vato safira, endrika mamirapiratra toy ny vy mangirana sy voahodidina afo. Hazavana mamirapiratra manodidina ny tarehin'ny havana amin'ny andro manerika. Mampiseho ny halehiben'ny voninahitra Andriamanitra izany rehetra izany. Izany ry havana, fanatrehan'Andriamanitra. Ary ny faharoa eto koa dia izao, manambara ny fahamasinana. Izany koa no nambaran'ny tenin'Andriamanitra eto. Ny fisehoan'ny voninahitr'Andriamanitra no porofon'ny fanatrehana miaraka amin'ny fahamasinana. Tsy afaka ny hifanatrika amin'izany ny olombelona, hany ka rehefa nahita izany rehetra izany ny mpaminany, Ezekiela, dia izao, nikarapoka, nihohoka tamin'ny tany, ny andininy faha-28. Isaorana ny Tompo Andriamanitra ry havana, fa noho ny amin'i Jesoa Kristy dia mahita izany voninahitr'Andriamanitra izany isika. Amin'ny alalan'ny fandraisana ny herin'ny Fanahy Masina, velona ho amin'ny voninahitr'Andriamanitra isika, amin'ny maha-mpino antsika, mba hahatonga Azy homem-boninahitra ao amintsika. Izany ry havana. Tokony hita amin'ny endritsika ny fisehoan'izany voninahitr'Andriamanitra izany, rehefa tena mandray Azy ianao, ary koa mino Azy. Raiso izany ry havana, dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra ô, misaotra noho ny mofon'aina nomenao anay izay mampahafantatra ny feon'ny voninahitr'Andriamanitra, izay manambara ny fanatrehany sy ny fahamasinany ny amin'ny endrika rehetra anehoan'izany. Mivavaka aminao izay ny amin'ny asa nomenao anay hivelomanay. Tahio izany mba hahafahanay mijoro ho vavolombelonao fa mitaha anay Ianao amin'ny zavatra rehetra ary indrindra hiaro ny ankohonana misy anay koa ka haneho ny voninahitrao hatrany. Tompo ô, meo asa ireo mitady izany. Tompo ô, mivavaka aminao izay ireo marary mila ny vavakay koa. Atsoro ny tananao hanendry ny rofy sy ny aretina rehetra. Tohano ny asa fitsaboana. Atanjao ireo azon'ny manjo. Ampio ireo marefo sy olona sy sahirana. Mitahihy anay amin'ny hazakazaka ataonay, ka ampaherezinao anay amin'izay ataonay sy ny fikasanay. Hitahianao ny fianaran'ireo zanakay, ny fitaizana izay ataonay. Tompo ô, tahio ny firenenay, eny avoty izahay. Anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay sy ivavahanay no angatahanay izany vavaka izany, miaraka amin'ilay vavaka nampianarina anay manao hoe. Ranay eo izay any an-danitra. Ho masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafà anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amena. Ho tanteraka aminareo ny tsodrano atolotry ny anaran'i Jesoa Kristy. Enga anie Jesoa Kristy Tompontsika sy ilay Andriamanitra Raintsika izay efa tia antsika ka ame antsika fampinoana mandrakizay sy fanantenana tsara amin'ny fahasoavana, hampionona ny fonareo sy hampahery anareo hanao izay tsara rehetra amin'ny asa na amin'ny teny. Amen. Teo an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran-dRay sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.